Reny resaka vatsy kelitsika amin'ny resaka TRANSCOPUB ndray a dokam-barotra hafa ndray koa izy ity a fa ny TRANSCOPUB dia tsy amin'ny alalan'ny ticket ndray a fa amin'ny alalan'ny fiarakodia ohatrotry ny ahoana fandehan'izy io Mita? TRANSCOPUB transport en commun publicitaire aloha fanalavana anazy sao dia tsy fantatrareo zany hoe a publicité apetaka amin'ny bus autocollant iny zavatra hitanareo eny amin'ny bus taxi brousse iny dia izahay zany a ny asanay a dia mampifandray a ny olona te hanao dokam-barotra amin'ny tompona bus zay zany no asanay dia izahay zany no miantoka ny fametahana le dokam-barotra manao inona zany manao suivi an'iny hoe mbola mandeha tokoa ve le bus sao dia hoe napetaka le izy dia sur cale any le bus a tsara ve ny etahan'le pub an'olona sa rovotrovitra sy ohatran'izany anjaranay zany miantoka an'izany misy ohatran'ny karazana bokona ndraikitra kely zany a ijerevana isy vanana ny hoe bus ohatr'izao no mety amin'izy ia misy bokona ndraikitra fa ny mariako fotsiny sao mieritreritra ny mpitatitra hoe rehefa ratsy ny tomobilinareo dia tsy afaka miara-miasa tsika tsy izay le izy fa ny mifanohatra amin'izay mihitsy ary izay zany eo anatin'ny TRANSCOPUB justement satria misy takalo mpiara-miasa omenan'le tompona fiara ao anatin'le izy vola zany io raha resahany raha hoe tsorona zany iny vola iny tsy voatery atao vola hoe vola lela vola zany fa raha ohatra ka ohatra zao hoe mety hoe ratsy loko le tomobile dia azo atao ny fifanarahana hoe amboarina aloha le tomobile mety hoe tsy manam-bola tsina le tompony nanaovana azy amboarina miaraka le tomobile dia avy eo tonga dia esorina amin'le takalo mpiara-miasa zany ny fametahana dokam-barotra eo satria tsina zany samy mahazo ny anjara na lay tomobile na ianareo a na ny mpanao doka mahazo daholo samy mahazo ny anjarany daholo tsy izay telo zay ihany fa mbola mahazo ihany koa ny tanànatsika tanàna-Antananarivo mahazo ny ministère sy ny sisa sy ny sisa mbola ho avy ny fotoana moana ny chiffre fa vao herintaona zao TRANSCOPUB amin'ny volana hoa dia ho hitantsika eo izy io misy avy aty aorinan'ny fiarakodia dia misy amin'ny vatana misy satria matsinona raha ohatra ka mandeha ohatra le fiarakodia mety tsy voavaky le olona kory le izy sa hoe sary ny tena betsaka amin'izy no misoratra sary ny betsaka io miankina amin'le client sy le annonceur ny sasany zao le produit ohatra hoe le vovon-tsavony ataony ngeza be eo ny sasany le slogan nefa mahazatra ny olona hoe iny ny ahafantaran'ny olona anazy arak'izay tiany iny fa ny tena mahatsara ny TRANSCOPUB ny anankiray voalohany aloha tiako zaraina aminareo a dia ahoana moa zany diversifier mahazo amin'ny teny frantsay to Midi Ma'nifik diversifier ny support publicitaire atsika ohatrany hoe TICODO koa zao a manao miezaka manao zay mahasamy hafa satria eritrereto raha ohatra hoe feno panneau publicitaire ty tanàny ty ohatra raha tsy resaka fa tsy Antananarivo tsika andreraka be ihany hijery azy dia miezaka indray tsika mitady zavatra hafa zany TRANSCOPUB ny tena mahatsara azy koa eny an-dalambe tsika zao ataoko hoe misy 4 millions eo no mampiasa fiara fitaterana eran'ny Madagasikara ao anatin'ny ray andro dia eritrereto hoe misy 4 millions na olona zany mifandray matetika amin'ny bus tsika koa anaty embouteillage a tsy afa miala raha ianao pare-choc contre pare-choc ianao eo aorianan'le bus ataonao ahoana moa tsy hamaky zay soratra eo zany rehetrarehetra zany zany a ahafahana miteny hoe ilaitsika ny TRANSCOPUB fa le izy koa zao matombony kokoa raha ohatra hoe bus vodiazy be le izy satria voavaky tsara fotoana tsara mihitsy le olona izy io hoe misy fetra hoe ohatrany hoe tsy maintsy mijanona ray volana farafahelana farafahaingana azafady na hoe herinandro mahazo mijanona ray volana ny fohy indrindra dia herintaona ny lava indrindra dia ohatra zao hoe za zao a te hanao dokam-barotra ohatra hanao dokam-barotra Midi Ma'nifik dia za ve zany no misafidy ahoana moa zany ny safidianako hoe le bus ataovy 119 na coopérative ihany rina mihitsy no mifidy hoe ligne makaiza mariako eto fa tsy voatery taxi be le resantsika fa mety hoe rina te hanao te option sarindrina any a Bekopaka aiza moa zany Bekopaka tsy fantatro tsara fa raha misy taxi brosy makany Bekopaka dia ataontsika amin'ny taxi brosy makany Bekopaka ny sarindrina
ohatran'izay le izy nareo no misafidy zany e omenay fotsiny anananay ny lista rehetra tsy iny miaraka amin'ny isa amin'ny bus eto Tananarivo coopérative rehetra miara-miasa aminay fa zao fotsiny tsy antery ny fanaovana azy zay zany no lalàna mipetraka eto amintsika tsy voatery hoe anao an'izay zany tsika manko sarotiny aman-javatra koa ny malagasy indrindra amin'ny hoe fananany manokana iny na de hoe tomobile anaovana business ary de tsy terena zany izy fa raha tsy mazoto izy eo asiana pub de safidy manokana zay an'le tompon'le fiarakodia io ohatra ka misy fiara ohatra zany re tompona fiarakodia ka te mba ho asiana dokam-barotra ny tomobiliko de za afaka mangataka hoe nakory angamba asivona sa hoe izy tsy mikipitra asivona efa any amin'ny rina numéro ako de efa fampiantso fotsiny mety zany ya mety tsara mihitsy Olon-tsotra. atreto aloha mbola ny antony tsy mbola tena hoe arahanay amin'ny olon-tsotra mbola tsy fantatra hoe makaiza ny tomobilin'le olon-tsotra nefa ny client ny fantany de hoe le tompon'le dokam-barotra zany ny fantany de hoe hitan'ny olona iny ka indraindray tsika ohatra mandeha taxi be efa ny tomobilitsika matory any amin'ny garage de manjary mampalahelo fa tsy hitan'ny hevitra olona anankiray tena ohatran'ny tsara be hitodika any amin'ny vahoaka malagasy ahako isika lehilahy ianareo zay manan-kevitra ny angatabady tovovavy anankiray azo atao tsara mihitsy manao TRANSCOPUB apetraka eo amin'iny fiarakodia ny tomobile de asiana soratra hoe veux-tu m'épouser mety hevitra mety zany romantika be saona mihitsy mety ary mety hoeritreretiko mihitsy asiana tarif promotionnel raha misy sahanao an'izany de tonga de ohatrany hoe maka taxi be anankevitra na anankidimy mandalo eo amin'le toerana fangalana anazy mihitsy de iny no mijanona eo ny thème-le mariage atao hoe pub publicité fanontaniako aminareo mirahalahy miaraka de ny hoe efa tafiditra ao anatin'ny fiainana andavanandro ny olona ve ny dokam-barotra tafiditra ka efa tafiditra efa ela no tafiditra ao anatin'ny andavanandro ny olona ny dokam-barotra ny resantsika eto fa ny fanjifana n'le entana mbola zavatra hafa iny fa efa miaina dokam-barotra tsika alao tsorona fa zay le izy zaraiko tanteraka ny heviny tena tsika ny malagasy tsy ela ary malagasy aingana be de afaka mahita ny zavatra miseho any andafy de mampiatra anazy eto mba ahasoa aminareo mirahalahy misaotra indrindra misaotra ny misy ekipa fanantena fa mbola misy fiara-miasa irahantsika eto amin'ny Midi Ma'nifik tokotelo mamasana andro isika de hita eo fa ao anatin'ny tontolo